Mankasitraka anao tompilahy tovovavy, mbola miaraka aminay hatrany amin'ny alalan'ny fandaharana Cool Sport ho taterina aminao eto. Ireo maresaka ara-panatanjahantena nisongadina tamin'ny herinandro iny, anisany ho velabelarintsika amin'izany ny mahakasika ny fiadiana ny amboaran'i Madagasikara eo amin'ny baolina kitra. Lalao moa izay tosany faran'ny herinandro teo teny amin'ny kianjan-drabe Mananjara Mahajanga. Etsika ilan'izay ihany koa nisy ny fifantenana ireo atleta malagasy izay aro ny vonay pirenena amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan' Afrika eo amin'ny taranja-tenisy Totosa tetsy Mahamasina izany fifantenana izany, ary tsy adinoana ihany koa ireo maresaka eo amin'ny tontolon'ny taranja-panatanjahantena hafa manasana ho ary tsy saraka aminay ary anjoy ny fandaharana hatramin'ny farany. Vaovao lehibe eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra, voahositra ho tompon-daka fandroany indray ny ekipan'ny LGK Plus omaly. Nandritra ny lalao famarana izay Totosa tany amin'ny kianjan-drabe Mananjara Mahajanga moa no nivoan'izy ireo mpandresy tamin'izany. Tsy niova ny izy, tsy niova ihany koa ny endri-dalao. Ndeha ho arahantsika hoe nanahoana ary ny fizotro izay endri-dalao izay teny an-toerana. Niverina indray ny feona tamin'ny taondasa nandritra ny famarana ny Telma Coupe de Madagasikara 2020. Tsy niova ny isan'ny sarany LGK Plus tamin'ny SAD mafa mbola telo no roa ihany, ary tsy nitsimbadika ihany koa ny vokatra fa mbola voatazo ny LGK Plus hatramin'ny farany ny anaram-boninahitra azony tamin'ny taondasa teo amin'ny baolina kitra. Omaly tany amin'ny kianjarabe Mananjara Mahajanga no niatrehana ny famaranana tamin'ny fiadiana ny amboaran'i Madagasikara izay nampitaintaina ihany tamin'ny ankapobeny ary nampitsanga mitoetra satria dia tsara fanomboana hatrany am-piandohana ny SADMA. Tanatin'ny minitra faharoambefolo no nanokafan'izolany isa voalohany ho azy ireo. 5 minitra taorian' io vao namaly fanafiana ny mpilalaon'ny kareka ka nivaly izy izany tamin'ny alalan'ny Samson Kirani, ary io no nanasahalany isa tazana teny amin'ny solaitra be. Tsy niova nefa io isy io hatreo ampelana sasatra ray no ray. Taona redoredona vonona any anampisa ny mpilalao roa tota rehefa niverina avy tany amin'ny vestiaire avy eo. Saingy navitrika kokoa ny ekipan'ny Alfred Andria Manampisoa, ary roa minitra monja nanomboan'ny fizaram-potoana faharoa dia efa niporofony izany tamin'ny fampidiran'ny baolina faharoa tamin'ny alalan'ny Tsiresy. Efa samin'ny hevitra ny rehetra fa io isy io no isarana satria saika tsy dia nahitana endri-dalao firy intsony ny feona taorian' io. Saingy tsy izay nefa nizavany tranga fa navaly fanafiana ary nanenjika isany ekipan'ny seranam-piaramanidina avy eo ka nampidi-baolina tamin'ny alalan'ny Florent izay nanasahala ny isa roa no roa tany amin'ny minitra faharaika amin'ny 20. Teriniroasoana ny fanalavam-potoana araka izany ka tanatin'izany no nivoan'ny LGK Plus mpandresy manoloana ny SADMA tamin'ny isa telo no roa izay marina fa baolina nampidirin'ny dinao tanatin'ny minitra 8:50. Mazava be fa voahositra ho tompon-daka fandroany teo amin'ny tantaran'ny fiadinan'ny amboaran'i Madagasikara ny LGK Plus araka izany, ary dia norombany niaraka tamin'ny kalisy lehibe ihany koa ny lela vola mitetina roa tapitrisa ariary avy amin'ny Telma. Sarotra kely ho an'i LGK fa noho ny fitahian'Andriamanitra dia azony voatazony LGK ny anaram-boninahitra, fa mafy ho anay satria tsy hainay ny mitazona an'ilay rosy iray. Dia lasa mafy be nisy pression tao amin'ny LGK zany le baolina matin' zareo teo amin'ny fahaenina minitra tsirafany ny lalao teo. Eo amin'le zay le toetsain'le joueur mihitsy somary vokely vao anao amin'ny ADMA satria reto joueur reto nakinapy sara sahirana tamina dia naresan'le kinapy sara ire dia manieritreritra zany le joueur hoe efa ho champion amin'le coupe, dia lasa ohatra somary mirelasy kely ny sainy zalafa tao ampirina le deuxième mi-temps vao tafidika daholo amin'izay le joueur hoe dia ladiny ele coupe fa tsy tonga dia azotsika. Sozan'Andriamanitra lehibe tamin'ny fandray vokatra nomena tamin'ny fandresena androany lehibe dia lehibe koa ny herin'Andriamanitra. Mafy mandresa n'izay anaty hoe ADMA zany ka niezako napiseho lalao tsara dia nanono dia nanaraka consigne an'entraîneur. Ny adiny lalao nanao tsy mambinitra zay teo amin'ny moral zany somary vokely dia
misy amin'ireo mbola jeune koa moa ny akamorony aminay dia zay mety izay zany no andany ho an'ilay ekipa andanina. Voasafidy ho mpilalao mendrika kosa izay kilan'izany Dino ary notolorana 5 ariary raha ikareka no voatonona ho mpanazatra mendrika indrindra ka nandray ny lela vola 3 ariary avy amin'ny Telma. Isy fivana lehibe ny taom-pilalaovana 5/2020 eo anivon'ny federasiona malagasy ny baolina kitra. Anisan'ny taterina motahoriny ny lalao famarana ny Telma Coupe de Madagascara izany fivana izany. Manazava ny tompony andraikitra makasika izay fivana izay. Aronge ny fanadihadiana makasika an'izay. Taorian'ny lalao famarana tamin'ny fidinana ny amboarana Madagasikara dia nisy ny valandresaka natao toy ny mahazatra tao amin'ny kianja rabe mananjara izay nirahany filohan'ny federasiona malagasy ny baolina kitra tamin'ny orinasa mpiara-miombon'antoka sy ny solotenan'ny LGCO plus tamin'ny mpanao gazety. Lafin-javatra maro no nodinihana tamin'izany, isan'izany ny fanovanandrafitry ny fifaninanana amin'iny taona ho avy iny. Ampitomboina ny fifaninana eo amin'ny taranja baolina kitra miaingany amin'ny rafitra mba indrindra ary miakatra any ambony. Raha natao famarana ho an'ny taom-pilalaovana trano teo alohany Super Coupe dia hifanohitra amin'izany ny zava-mitranga amin'ny taona 5/2020 io satria dia io fananan'io indray no hanokafana ny taom-pilalaovana ny volana janoary ary atao lalao mandrosoa miverina. Marina moa fa noho ny fahatsapana ny tsy fahampian'ny fifaninana amin'ny alalan'ny fomba filalaon'ny mpilalao tsirairay avy eny ambony kianja no antony isian'izany fivana lehibe izany. Etsekilany hoentitra mifanaraha-maso ny fomba fitondratenany mpilalao ihany koa ny federasiona manomboka izao ary ampiatra sazy amin'ny mpanazatra raha toa ka mahita mpilalao ratsy fitondratena mandritry ny fanatanterana ny fanazaratena. Fa ny farana ny faran'erinandro teo ihany koa ny fifantenana ireo atleta latsaky ny 5/12 zazalahy sy latsaky ny 7/12 zazavavy izay hiaro ny voninahim-pirenena mandritry ny fiadinan'ny tompon-dakan' Afrika izay ho tanterana moa ny volana desambra ho avy izao. Dia ho arahantsika ny fizotro izay tetsy amin'ny Mahamasina. Mbola mitohy hatrany etsy Mahamasina ny fitiliana ireo izay andrafitra ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny taranja tenis. Marina moa fa izany fitiliana izany dia ho an'ireo mpilalao zandry ny latsaky ny 7/12 zazavavy sy latsaky ny 5/12 zazalahy. Ny critère de sélection moa izany tamin'ity fifaninanany ity dia nivokatra tamin'ny fifaninanam-pirenena tamin'ny mois d'août farany teo. Izay kategori latsaky ny 7/12 vehivavy sy latsaky ny 5/12 lehilahy izay. Amin'ny ankapobeny izany raha ny androandroany fotsiny hita dia hita fa tena eo amin'ny latsaky ny 7/12 vehivavy tsy fantatra mihitsy izy na iza no andresy. Vita ny championnat Madagasikara nisy ilay tournoi tremplin teo efa hafa sady mivokatra, nisy nandray anjara nisy ny tsy nandray anjara. Fa ao amin'ilay latsaky ny 7/12 vehivavy io izany tena ataontsika hoe ao izany ny chance antsika ho an'ny championnat d'Afrique satria marina fa mila misoe classé 7e zay anao ny amin'ny championnat d'Afrique australe zay vaovaka manao an'ilay championnat d'Afrique tena championnat d'Afrique. Dia eo amin'izay latsaky ny 7/12 vehivavy zay izany tena imasoany eto hoe misy olona vehivavy anakidimy ireo mitovitovy daholo ny voany afaka miandrandra izany hoe champion d'Afrique australe izany amin'ny volana janoary. Atleta dimy no miady toerana amin'ny fifaninanana raha eo amin'ny sokajy hafa aloha toa ny latsaky ny 5/12 zazalahy dia efa lasa ny Toky Rakotonefy sy Iasina Rakotobe ny toerana. Ireo tsara toerana amin'ny fifaninanana kosa no ahazo ny toerana ho an'ny sokajy hafa toa ny latsaky ny 7/12 sy ny latsaky ny 5/12. Izay vao tila amin'ity fananana ity araka izany no andrafitra ny ekipam-pirenena malagasy hiaro ny voninahitry Madagasikara amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan' Afrika izay ho tanterana ny Botswana manomboka ny 7 volana desambra hatramin'ny 13 volana desambra ho avy izao. Fanankalazaina tamin'ny herinandro iny ihany koa ny andro iraisam-pirenena ho an'ny lavapiringa. Hetsika hafakely no nanamariantsika teto Madagasikara izany andro iraisam-pirenena ho an'ny lavapiringa izany. Nisy ny jeu corporative izay nikarakarain'ny ministeran'ny rano tetsy amin'ny Mahamasina. Andeha ho arahantsika ne nanahoana ny fisotro izay jeu corporative izay taranjam-panatanjahantelo moa no nafangaro tanatin'izay. Niavaka raha oharina tamin'ny teo aloha ny hetsika nanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny lavapiringa teto Madagasikara. Fifangaroana taranja telo dia ny basketball, baolina kitra ho an'olompito miaraka ary ny tsipika netibe tamin'ny alalan'ny jeu corporative izay tosa tetsy Mahamasina no nentina nankalazana izany.
Nasarika orinasa sy olontsotra maro ny hetsika tamin'ny ankapobeny. Nahatratra fito ny ekipa niatrika ny taranja basketball. Ekipa valo no nifaninana teo amin'ny baolina kitra natokana ho an'ny olompito miaraka ary 7 kosa ny ekipa niadiny amboara tolotra ho an'ny voalohany teo amin'ny tsipika netibe natokana ho an'ny olotelo miaraka. Isan'ny zava-dehibe ny sinti hetsika ity ary tanjona tiana tratrarina ny anentanana ny tokatra ny tsirairay anina lava piringa isoroana ny fanaovana maloto ankalamanjana. Raha atao tokoa mantsy ny tombana, atsasa manila ny malagasy ny mbola tsy manana lava piringa treto. Ny fananara-panatanjahantena no nisafidian'ny ministeran-drano atao lalakafatra teto ka lisy lava piringa moa no amboarana tolotra teto ho andreo ekipa mpandresy. Tsy ahivina fa nalanjorofo no nandray ny hetsika fankalazana izay nitarihany ministry ny rano ndahy mananjaka Joanita sy ireo mpiara-miasa taminy tamin'ny Tondasa. Efa nambara itona motana azy ny fandaharana fa misaona ny tolo ny fanatanjahantena malagasy satria dia notimandry isolo Rajaonarivelo izay efa nisany nametraka ny traikefany ary ihany koa nametraka ny lazany teo amin'izay sehatry ny fanatanjahantena izay anisany nampiroborobo indrindra ny tolo ny baolina kitra ny lehilahy ny gatona teto an-tanindrazana tamin'ny herinandro iny ihany koa ny laveniny nofo mangatsiaka ny lehilahy nalevina omalimo ny izay lavenina izay ndeha ho arahantsika ny andinindininy. Ka misy teo no tonga teto tanindrazana ny laveny nofo mangatsiaka ny Solo Rajaonarivelo izay nodimandry ny 8 volana novembre lasa teo amin'ny 17 taona ny tany Frantsa. Nanotrona azy teny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato ny mpikambany federasiona tarihin'ny filohany miaraka amin'ireo tomponandraikitry ny ligetona lamanga ary ireo ekipa pirenena nasionaly zandriny. Menany mariboninahitra grand officier de l'ordre national teny an-trano moa teny ambatoroka izy. Efa nitanandraikitra maro teo anivo ny fanatanjahantena Isolo Rajaonarivelo fony fahavelony raha ataony tsy ahy. Nisana ny fampiroboroponany kafa izy farany teo no sady talay jeneralin'ny federasiona malagasy ny baolina kitra ihany koa. Efa nitantana ny federasiona Isolo Rajaonarivelo ny taona 5/77 hatramin'ny 6/87 ary isany nanamarika azy ny fanarenany baolina kitra sy ny ekipa pirenena tamin'ny alalan'ny Korena ny taona 2020. Nalevona omaly teny amin'ny fasandrazany teny feno arivo moa ny laveniny nofo mangatsiakany. Zahay eto amin'ny Kolo TV dia mbola mamerina ny teny fampiononana feno ho an'ny fianakaviany hatrany. Fa manambahiny ihany koa ny fandaharana Kolo Sport amin'izao hariva izao, misy ny hetsika izay karakarain-dry zareo eo anivon'ny Red Scout moa etsy Mercedes ka hanazava mahakasika an'izay ny tomponandraikitra izay mivahiny eto amin'ny fandaharana amin'izao hariva izao. Arao avy hatrany ary. Misy ny hetsika izay karakarain'ilay Red Scout a, course scooter amin'ny 30 novembre izay atao ao Mercedes. Ny scooter dia misy karazany efatra ny kategoria amin'io course io a, dia ao ny kategoria Catal, NACRC, kategoria A, kategoria B izay itoeran'ireo tena andrarezina ny petit scooter satria dia avo lenta tokoa ny ny scooter andray anjara amin'io course io. Quatre manches no natao dia farany amin'io 30 novembre io. Zany hoe efa nisy ny point cumule nandritran'izay 4 manches natao izay a. Ny mampiavaka ny course amin'io farany io moa dia amin'izay 4 manches final izay dia fermeture de session ny raidao i amin'ity taona ity. Satria amin'io izany a misy ny avy any amin'ny faritany a anisan'ny tafiditra hanao ny final trophée raidaoka, misy ny Atsirabe a, Majunga, Tamatavy a, ary ny eto Antananarivo moa izany a anisan'ny efa betsaka ny mandray anjara. Ka noho izany a dia combat tokoa io a, hiavaka izany a ny course io amin'izay fotoana izay. Ankasitrahaka anao tompilasy tovavy niaraka tamin'ny tenako hatramin'ny farany tamin'ny alalan'ity fandaharana Kolo Sport ity. Manome fotoananao ho amin'ny rampitso indray ny tenako anatin'ny fandaharana e-sport tsy adinoana hatrany moa ny misaotra ireo mpiara-miasa akaiky dia tsy izany fa ny mpampiakanjony tenako dia ny sport mbola izy ny boba sport ihany koa etsakilan'izay ary ny teknisianina marobe izay niara-nisa lahatamiko tao ambadibadika tao. Mandrapitafa tompilasy tompivavy.